Yeah man, mbola tsara antsika jiaby e! Tonga ndray zaho navy zaho niany ty. Volagna ratsy be e! Ambarako antsika. Leçons ty koa. Tsika jiaby mitandregny izy sady mandinika izy. Asa hoe marigny ve raha volagniko ty sa tsy marigny. Atsika samy mandinika izy e. Samy mieritreritra izy zany. Alohan'ny za hivolagna zegny aminareo, aloha hivolagniko jijy ty a, tagnano fisaoragna Nagnahary tsika, Nagnahary tsika, nagnomey hery tsika ambonin'ny tany ty, nagnomey tsiko ray hiaignatsika. Yeah, ke tsy baka use ty. Yeah, ke raha volagniko zegny, tsy mino raha volagniko aminareo ty, za tsy lava koragna be, tsy ataoko lava be raha volagniko, za tsy mpaminany fa za fa misy hevitry, hevitry io zany mety amezagna namagna, tsy namagna araiky fo e, antsika jiaby zany, antsika jiaby samby agnatin'ny raha volagniko zegny. Ya, hitanao boka fiainana, fiainana io sarotro sarotra, olo magnano mivolagna hoe ah fiainana sarotro, kanefa ndraiky izy tena mandinika izy, sarotra izy karaha tsy sarotra. Avy eo koa mivolagna zegny ambonin'ny tany ty, antsika koa zany mifankatia mandeha ho azy io fiainana io, Ndragnahary ange tsy hagnary anao zegny, Ndragnahary tsy hagnary za, antsika samby tiany antsika jiaby koa, fa raha volagniko amizegny za mahita. Mahita za sady mahita maso sady maregny am la am am sofiny raha hitako raha volagniko aminareo zegny e, zay boka volagniko fa hitanareo raha volagniko ato a, raha misy am fiaignana tsika jiaby, za tsy mivolagna olo e, tsy mijiko olo, ya raha misy raha misy raha volagniko zegny. Misy raha misy hitako ty a, olo me hoe mifamaly, mifamaly amin'ny zavatra, za zao magnano ataoko exemple aminakahy, ya za magnano. Misy raha ataoko zegny, rehefa tsara raha ataoko io an, ataoko aminakahy exemple io, rehefa tsara raha ataoko io, ry hitanao bandy ingahy ry zany marary fônazy mahita raha ataoko io tsara io, azonao? Ya, marary, tsy olo araiky magnano zegny, marary izy satria. Izy zany hoe fomba fisaignany zany hafa, ya, hafa le fomba fisaignany, fôtony namanao magnano raha tsara anao koa te mifaly anao, ah karaha zegny karaha zegny fa tsara raha ataon'ingahy ty, tsara raha ataon'i magnangy ty an, amaizako idée izy. Tsy anao ndraiky mivolagna aminazy hoe fa ha! ratsy raha ataonao io, tsy! tena ratsy mihitsy raha ataonao io, azonao? Tsy tiany ingahy, tsy tiany amizay ny zav- raha volagninao iny hoe fa ataonao ratsy raha ataony, de mifamaly amizay ianareo, mifamaly anareo, fôtony anao zany. Anao zegny tsy mahita raha tsara amin'ny namanao fa ninao fotsiny zany hitanao tsara, manjary miady anareo. Zegny amizay ny aviany hoe tsy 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 mifagnaja, tsy mifagnaja, manjary tsy mifagnaja. Izy io zany manjary tsy mifagnaja igny, izy boaka aketo mandeha amin'ny namany ambadika ary mivolagna hoe fa raha lehilahy izy Mivolagna hoe karaha ty, ha! Raha nataon'ingahy tary zay zalahy tsy. Ratsy e! Halako be mihitsy mizaha izy. Halako be mihitsy miheno raha nokorahiny tary. Kanefa ndraiky anao fotony magnomia zavatra hoe raha mba mampilamigny le fiarahamonigny, anao ndraiky andeha hitsiko izy ambadika ary. Regny izy igny de mampita mampita tsy tiany. Karaha zay koa zany ataony. Ino amizay ny amplisiny amizany? Tsy avy ady. Hiady anareo. Raha tiako koragnina amizay moa za hoe atsika zany, atsika koa ty mifagnome idée. Fôtony atsika olo araiky fô. Atsika olo araiky ty zany, olon-dragnahary, olo namboarin-dragnahary, atsika tsy atsika tsy biby e, atsika samy misy maso, anao misy maso aroe, za misy maso aroe, vavanao anakiray, vavako araiky, sofininakahy anao aroa aroe, sofininao koa aroe, ratsan-tagnananao firy? Folo, folo folo ambony, folo ambany, karaha zay koa zany ataonao, ie misy ny misy ny mandilitra ka, misy ny henony rats- ratsambetin'ny sasany ambany agny, tagnany, ie marigny zany ka, marigny zay, fa ho za hoe amizegny an, antsika zany kôty mifagnaja zany antsika hoe mba mifankatia, aza misy mitsikotsiko zany hoe à gauche à droite ary. Anao ange havana e! Anao ange havana, misy koa ataony anareo tsy baba raiky tsy mama raiky fotsiny fa anao havany, aza volagniny namanao ambadika ary, aza andesigny raha aza andesigny raha volagniny namanao igny ambadika agny manjary mampitapita de manjary mampiady, ya za tsy mitsiko olo amizay raha hitako fotsiny raha hitako raha volagniko aminareo zegny anareo mino hoe Marigny raha volagniko zegny sa tsy marigny? Zegny misy hira na misy hira zay naboakako agny, hitanareo za zao za zao magnano sôra ratsy, jerevanareo an, igny sôra ratsy igny an, igny na sôra ratsy igny tsy voaovantsika zegny, Tsy voaova tsika fa jery ratsy agnatin'ny saignintsika ato io zalahy ho voaova zalahy e, afaka miala io, io amizay ny antsika magnova toetra zany de mba mampilamigny fiaignana iaignana ambonin'ny tany ty e, ya, zegny ny irigny zegny, koa tsy zegny fa ah! Raha ataonao ry a! Hum! Ry hum! Tsy mety zay e! Tsy mety zay! Ola ola e! Jereo moa raha ataon'i bandy re! Amala ola! Ino ma raha ataony lery? Tss! Tss! Laolo io ny vaza ola! Amala ola! Tss! Ambelà ma! Jereo moa! Jereo moa! Tss! Adala nenty laolo io e! Eh! Jereo moa raha ataony e! Anao volagna izy adala e, avy ambadika ary, anao nge nataony ingahy igny adala tary anao, fa naheno ah tsisy jery zegny anao, fôtony nagnino, fôtony anao nangeto fotsiny amy devant namandreo bof, de regnindreo ingahy teo de nandalo reo de ama adala laolo igny, de anao miresaka fotsiny ma be resaka be anao mikoragna amy namanao de anao mangeto, bof. Tonga de moezan-dry leroa ama misy olo mandalo ama adala manafy roa io e, adala ingahy io e, hitanao? Manjary iny zany a, iny zany mitamberika maro sy hiady, zegny zany, saigny ratsy afaka ialagna io e, afaka ivoagna, fa sôra ratsy tsy afaka ialagna zalahy e, tsiry ratsy. Afaka ivoahantsika io. Reo mifosafosa olo io, reo mifosafosa olo io, mitsikotsiko olo io nge mara- tsy fa hitandreo hoe reo tia hiala nge amin'ny raha ataondreo io, fotony misy zavatra manosinosiky reo ao de manjary tafanao an'izay. Magnano tafanao zavatra tsy fatao zany de manjary tafy raha tsy kôty nataony io zany manjary atao satria misy zavatra manosinosika izy baka baka hitanao amin'ny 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 faran'ny lambanao ao, ao ange izy mibaby e, le tanimboanao ariany fotsiny, rehefa atosiky ny anao an, tonga de migadroko agnatin'ny lavaka misy voay ao, eo amizay anao sahiragna. E, olo magnano zegny ange tsisy zavatra vitany, bôka koa izy sahiragna fotsiny. Za tsy za tsy mampidriky izy agnatin'ny lavaka agnatin'ny moto fa saigny ratsy zany mety voagny, sôra ratsy tsy azo voagny e, ya. Bôka koa olo mifosafosa io, ialahy ambela anjoro ary zany fifosafosagna sy mitsikotsiko olo, ya. Izy mitsikotsiko olo ange ninazy ange tsy mandeha fa ninao igny fotsiny zany mandeha ninao igny mandeha. Raha hitako maso koa zegny taminay tany misy misy mama ty, raha marigny raha volagniko zegny, tandrignesanareo tsara raha ty, misy mama ty izy fa maraindraigny izy, izy mandeha migiaka tsendriky izy, hainao i raha igiahany io? Ody ô! Mandroso anao! Inona atao, ino raha tadiavinao? Atao inona ao? Ah! Za mba ataovany 300 fotsiny agny aloha e! Telo, hainao 300? Tonga de indraiky fotsiny iny fa mandeha anao, vita iny de efa mandeha lasa e! Ok ah! Magnaraka koa! Tonga de lasa izy. Enao izy lasa io tsy mody agnatin'ny tragnonazy agny izy an, tonga de mandeha amin'ny jirany. Enao amizay raha ataony an, mivolagna olo fo. Koa raha karaha zay zegny aminay ao ah! Tegna grave eh! Enao grave io, enao amizay raha mi-se passe, ndraiky ampilanazy tsy misasa agnatin'ny tragnonazy ao. I fatagna anazy tsisy charbon tsy tsy mitsemboko, vary amizay tsy masaka, ino raha hoaniny, iza voa amizany, iza voa amizegny, hum tsy izy ihany no voa, de olo tsokoiny agny igny zany mipetraka normaly izy mandeha tsara fiaignananazy, izy sahiragna andeha hivolagna olo ary. Tsy izy mivoa, ninazy manefa. Zay niaviany hoe izy izy sahiragna amin'ny volan'olo, efa saotro ny volan'olo, jialinazy tsy efa. Anao fa saotro volan'olo, jialinao tsy efa. Havako aby e, atsika raha volaniko amintsika kely fotsiny. Atsika mila mifandray, miray hina, atsika samy malagasy, atsika samy malagasy mifankatiava ry havako aby e, aza miady amin'ny namana, mifagnomia hevitry zegny ny tsara, zegny ny tsara, hery namezan'ny Andragnahary atsika io a, aza ialanareo io manjary azon'ny zavatra, hitanareo raha manosika atsika boaka afara ato, manjary tafiady atsika koa tositosikin'io. Fotony tsy manjary zavatra boaka afara-tsika ao io. Atsika atosiny fotsiny. Atosiny fotsiny atsika dia manjary tafiady amin'ny namagna ary. Tsy mety zegny avako aby e. Zegny volagniko. Sao raha ratsy tsy afaka hivoahagna e. Fa jery ratsy, io zany mety hialantsika lahy aby e. Zegny jijy e, za tsy maro koragna ka. Mangataka amin-dragnahary Inshallah ho ela velogno ambonin'ny tany eto atsika, mifankahita. Mifandray, miray atsika jiaby de zegny e, zegny ilaigna ny fiaignana zegny, zegny ilaigna ny fiaignana, mba tsara zany, mba miaigny ho lavalava ny fiaignana zany ambonin'ny tany ty. Yeah man! Yati Production.